dia mbola mpitombona aminareo hatrany ny riavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Miarahaba manokana ny sampana mpanazava stily amin'izao alahady izay natokana hitondrana am-bavaka anareo izao dia mirary ny fiadanan'ny tompo ho aminareo mandrakariva. Mbola mandinga hatransika riavana ny loha hevitra manao hoe mahandrasa inona toy iny ho avy ny tompo. Tandray manko ny soa dia mbola efa lahady fafiro zao tsy mety tadidy mihitsy hoe inona ilay loha hevitra. Ary ny perikopa izay akatsika niafatra zany amin'ity alahady ny sampati ity dia izay hitantsika amin'ny filazantsara araka LIOKA 2:20 ny 15 ka hatramin'ny 20 izay efa novakina tamintsika teo ihany. Ny tantara miseho riavana arak'izay voalaza eto amin'ity mofinaina ity dia efa tany Jerosalema i Jesosy Kristy sy ny mpianany tamin'io fotoana io. Ary rehefa miresaka tsika izany hoe Jesosy Kristy niakatra ho an'ny Jerosalema izany dia efa miantombotra ny fotoana izay isamborana azy, ny ampijaliana azy, ny anombohana azy amin'ny hazo fijaliana. Ary raha mamadika kely takila fotsiny sika dia efa hitantsika eo ambamin'ny maso izany. Efa miroso kelikely amin'ny alalan'ny hazo fijaliana zany i Jesosy Kristy. Ary manoloana izany indrindra no hanafatra faran'i Jesosy Kristy mpianatra ny amin'izay zavatra hiseho rehetra, ny amin'izay hosedrain'izy ireo sy ny tokony ataon'izy ireo manoloana izany mialohany iroson Jesosy Kristy amin'izany lalan'ny hazo fijaliana zany, ary indrindra ihany koa mialohan'ny akaran'i Jesosy Kristy any an-danitra. Dia araka ny soramandry riavana nanambara ny amin'ny andravana any Jerosalema, eo ihany koa ny tempoly i Jesosy Kristy araka ny hitantsika eo amin'ny 15 eo moa zany. Ary izany fandravana any Jerosalema zany dia efa nolazain'i Jesosy Kristy mialoha ao amin'ny 7:20 hoe nitomany Jesosy Kristy rehefa nanakaiky ny tanàna. Ary nilaza fa ho avy ny andro tsy hisy avela vato hifanongona hifanaingona akory eo amin'ny tempoly, na dia voalaza azy fa tsara ny tempoly, voaravaka vato tsara, eo ihany koa ny fanatitra. Fa mialohan'izany anefa, mialohan'izany fandravana ny tempoly izany dia isy ny fisedrana izay ahazo mpanaradian'i Jesosy Kristy, ka dia notoroany hevitra zany ireto mpianatra ireto hoe izao ny tokony ataonareo fa indrindra ihany koa mba hiomana sy hivonina ny amin'izany sedra maro isan-karazany zany ny mpianatra Jesosy Kristy, indrindra ihany koa eo ampiandrasana ny fiavian'i Jesosy Kristy indray. Dia eto amin'izao perikopy zao ary dia andeha afatra roa no tsoahintsika sy ho tadiditsika zany ao anatin'izao alahady ny sampati izao. Dia ho atsika izay miandry ny fiavian'ny tompo dia ny tokony ataontsika voalohany mitandrina mandrakariva. Inona tsara ny voalohany? Ary ny faharoa tsy matahotra fisedrana. Ary ny faharoa inona le faharoa teo? Ny tokony ataontsika eo ampiandrasana amin'ny fiavian'ny tompo voalohany mitandrina mandrakariva. Eo amin'ny 15 riavana no ahitantsika izany. Andehany iarahantsika mamaky izany amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary hoy izy mitandrema fandrao voafitaka ianareo fa maro no ho avy amin'ny anarako sady anao hoe izao no izy ary koa efa akaiky ny andro ko ahaza manaraka azy. Ny tsara ho mariana riavana eto amin'izao perikopy zao rehefa mba nanontany zany ny mpianatra hoe rovina ary zany zavatra tenenin'i Jesosy Kristy zany no tanteraka dia tsy mba namaly fotoana voatondro Jesosy Kristy hoe amin'izao fotoana izao no rava io tempoly io, ary tahaka izany tokoa ny fiavian'ny tompo dia marina eto zany ilay voalaza ny soratra masina hoe tsy fantatrareo izay ora hiavian'ny tompo, fa kosa misy famantarana maromaro nolazain'i Jesosy Kristy hoe rehefa miseho ireto dia mila tonga saina zany fa efa manakaiky ny fotoana. Ohatra amin'izany fotsiny eo amin'ny andininy 20 eo any ambany any izay tsy vakitsika teo hoe rehefa voadidiny miaramila i Jerosalema dia efa akaiky ny andravana azy. Fa maninona moa ny oravainy i Jerosalema? Oravainy Jerosalema satria nandahan'i Jesosy Kristy ilay Mesia.
eo ihany koa ny famantarana maro isan-karazany ny tsangan-javatra maro isan-karazany hoe misy famantarana eny amin'ny lanitra isy orohoro-tany isy firenena hitsangana mely firenena mila tonga saina zany hoe rehefa miseho zany rehetrarehetra zany dia efa manakaiky ny fiavian'ny tompo fa tsy mba misy hoe daty mazava hoe afaka izao taona no ho avy ny tompo fa ny tiany Jesosy Kristy hiaina ny reto mpianatra ireto hanana ny reto mpianatra ireto dia ny fiomanana ny fiambenana ary hitandrina mandrakariva ka tsy ho tampoka amin'izy ireo zany ny fiavian'i Jesosy Kristy tompo rehefa ho avy izy fa inona ary le mila hitandremana dia arak'izao perikopa izao ny fitandremana moa zany dia midika hoe mila fahamelona ianao anatin'izany tahaka ny hoe mitondra fiara dia efa misy fiolanana be dia mbola mandeha mafy be ihany ianao dia inona zava-miseho raha tsy mitandrina accident am'izany dia na ianao farafahakeliny maratra na ianao maty rehefa tena loza loatra sy mandeha mafy loatra ianao tao anatin'izany dia mila hitandremana zany araka izao perikopa izao dia asain'i Jesosy Kristy mitandrina ny amin'ny mpamitaka ny amin'ny mpaminamy sandoka sy ny amin'ny fampianaran-diso maro isan-karazany ny mpianatra dia ahoana ny voalazany andininy fahavalo teo mitandrema fandrao ho voafitaka ianareo satria maro no avy amin'ny anarako hoe izao no izy ny tanjon'izy ireo zany voalohany indrindra dia ny amily ny finoana Jesosy Kristy izay efa ao anatin'ny mpino ampivily tsy kelikely ny lalana mody hoe za Jesosy Kristy hoe izao no izy kanefa tsy izy akory fa mody misalotra ny anaran'i Jesosy Kristy ka mba tsy ho tafalatsaka ao anatin'izany fandrika izany no nampitandreman'i Jesosy Kristy ireto mpianatra ireto misy koa ny milazany hoe amin'izao ny farandro tiantsika tsara angamba le tamin'ny hoe 12 décembre 2012 iny nalaza be hoe amin'izao ny farandro dia maro be ny natahotra tao anaty zany dia mivarotra ny fananana rehetrarehetra sasany nandany vola sy aman-karena mihitsy fa hoe farandro Jesosy Kristy tsy nanda izy hoe ho avy ny farany tena nilaza izany izy fa araka ny voalazany amin'ny filazantsara amin'ny Marka tsy misy mahalala izay ora hiavian'ny tompo na dia ny anjely any an-danitra azy na dia ny zanaka azy afa tsy ndray ihany dia gaga amin'ireo izay milaza tena ho mahay matatra hoe amin'izao farandro ireo zany tsika tena Jesosy Kristy ary tsy mahafantatra izany dia ahoana hoy Jesosy Kristy eo amin'ny andininy fahavalo tapany farany aza manaraka azy ny dikan'izany dia hoe tsy mametraka azy hoe ho aloha izany rehefa fantatsika hoe tsy marina tsy araky ny fotompinoana izay efa nampianarina antsika ny ampianarina izy ireo aza manaradia azy aty aoriana aza matoky azy sy miankina amin'izy ireo satria raha manaradia an'ireny isika dia ho latsaka ny akady ane ho very mandrakizay isika raha tsy mitandrina ao anatin'izany dia eto zany te aneo mihitsy Jesosy Kristy hoe i Jesosy Kristy ihany ane le tena izy ny teniny no inoy sy arao eo amin'ny fiainana hitokio fa aza matoky ny olona izay tsy mahavonjy satria miala ny fofinainy hoy ny mpanao salamo izy ihany no lalana makany amin'indray izy ihany ny fahamarinana ary raha te hanana fiainana izany hoe tena fiainana izany isika dia tsy misy afa-tsy ao amin'i Jesosy Kristy irery ihany izany fa raha mijery isika ny zava-misy amin'izao fotoana ry havana dia tena maro any ireo mpampianatra sandoka mahita an'izany ngamba isika any amin'ny fiarahamonina misy milaza faminaniana maro isan-karazany ohatra anankiray moa le efa nitenena teo hoe farandro ny amin'ny 12 décembre 2012 misy ny sasany hoe za tsy maintsy président amin'izao kanefa tsy tanteraka akory le izy misy mihitsy ary milaza hoe za Mesie zany Jesosy Kristy tsy misy famonjena fa tsy ao aminay irery ihany no misy fahagagana sy famantarana maro isan-karazany dia ireny le ampitandreman'i Jesosy Kristy atsika hoe mitandremy ianareo aza manaraka azy ireny fa zareo tena mila mitandrina satria mahay mandresy lahatra zareo raha mitavozavozitsika dia lafo eo am-pitsanganana eo fa mila mitandrina isika ao anatin'izany maro ireo karazana fiangonana izay lazain'ny fiarahamonina hoe manirotra ny anana ary tsy misy miafina amintsika izany dia mitandremy rehefa hitanao hoe tsy mifanaraka amin'ny tenin'i Jesosy Kristy dia aza manaraka azy ka inona ary ny tokony ataontsika manoloana izany ataovy zava-dehibe aminao ry havana ataovy zava-dehibe aminao ny fiainoana ny tenin'Andriamanitra mamaky baiboly isan'andro dia fa izay ny fanekenana ataontsika mpandray fanasany tompo
ho an'indray aman-dreny alefaso mamonjy fianarana sekoly ny zanaka, alefaso miditra sampati ny zanaka. Ireo zao mahafinaritra be ny mahita zareo miaraka amin'reto teny reto, satria any no mampianatra ny tenin'Andriamanitra, any no ahafahan'izy ireo manohy fahalalana ny amin'ny finoanan' Jesosy Kristy. Dia mihaino ny tenin'Andriamanitra, tsy tokony isy amintsika zany rehefa hoe toriteny dia iny fa mivoaka, iny fa mivoaka. Zany moa zava-misy any amin'ny fiangonana any, ary matetika ihany koa ny mpitendry no tafiditra ao anatin'izany hoe anona zany dia rehefa tonga ny toriteny dia mivoaka kely zalahy. Fa isaorana ny tompo tsy misy an'izany atao ATSIMON'IMAHAMASINA. Eto izy hatrany. Dia inona ihany koa tokony ataontsika? Aoka isika hitandrina amin'ireny fanontaniana izay miteraka fisalasalana sy mampivilo ny finoana ireny. Ary tena misy any manao an'izany, mody anontaniany fanontaniana mampisalasala ianao. Dia iny fa rehefa misalasala ianao dia efa mitady ho azony izay. Dia ialao ireny. Ary ny tokony ataontsika farany ao anatin'izany hoe mila mitandrina izany dia hoe miorena tsara. Inona toyany? Aza miova. Jesosy Kristy hatrany ny mpanjino. Izay ny voalohany ndiavana. Mila mitandrina mandrakariva isika ny amin'ireny fampianaran-diso ireny ary aza manaraka azy ireny. Fa ny faharoa tokony ataontsika eo am-piandrasana ny fiavian'ny tompo dia tsy matahotra izay fisedrana rehetra ho avy eo. Ny andininy fasivy ka hatramin'ny faraiky ambin'ny folo moa no ahitantsika izany. Dia andeha isika hiaraka mamaky Baiboly ndray, tsy mbola nidina ny Baibolintsika. Ny andininy fasivy no iarahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary raha andre hiady sy tabataba ianareo aza matahotra fa tsy maintsy tonga aloha izany nefa tsy dia miaraka amin'izay ny farany. Ary raha mbola manohy ny vaky teny moa isika dia voalaza hoe hisy ady ho samborina ireo mpianatra ireo ho enjehina izy ireo noho ny amin'ny Jesosy Kristy. Dia efa ampioman'i Jesosy Kristy mialoha sahady zany mba hahafahan'izy ireo miomana ny amin'izany. Fa tsy izay ihany, fa raha mijery isika ilay hoe andre hiady sy tabataba dia izao. Tantaraina antsika zany, tantara 10 tao Jerosalema rava tamin'ny taona 70. Dia ny alohan'izay anefa tsy hoe ravarava fotsiny amin'izao io akory, fa nanomboka tamin'ny taona 990 tao aorian'i Jesosy Kristy zany, dia nanomboka ny komy tamin'ny Romanina ny Jiosy. Dia nisy mihitsy moa zany ny fanafiana izay nataon'izy ireo dia nahafaty miaramila Romanina izy ireo, satria mba te hitady fahaleovantenako tahaka atsika tamin'ny 1960. Maro zany ireo fikominany seho, ary ilay tabataba izay resahana eto dia nisy korotana teo amin'ny firenena, nisy tsy fandriampahalemana teo amin'ny firenena, niady an-trano firenena mely firenena, ary zava-misy amin'izao fotoana daholo anie izany. Rehefa mijery radio isika dia mahita hoe misy an'izao indray hono niady, nisy an'izao naninona ihany koa, nisy dahalo nanafika tary. Efa hita dia nolazain'i Jesosy Kristy tao anatin'izany, fa tsy mbola zay akory ny farany, mbola mitohy zany ny fiainana. Zay fa ny tenin'i Jesosy Kristy dia hoe aza matahotra. Ny dikan'io tenin'i Jesosy Kristy io dia hoe aza mivadi-po, aza taitaitra any amin'izany, aza mikorotana. Dia hoy ny fomba fiteneny amin'ny fiarahamonina hoe don't korapaka ozy ry zareo zay. Aza mipanika, izany ilazana azy avokoa. Izany no hafatra sy teny nataon'i Jesosy Kristy amin'reto mpianatra ireto mba tsy hihemoran'izy ireo amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy. Fa maninona moa tsy tokony hipanika isika, na tsy tokony taitaitra manoloana izany zavatra izany. Dia anontany kely anareo inona ny zava-miseho rehefa mipanika na taitaitra isika manoloana ny tranga-javatra anankiray. Inona? Ny sasany angamba tonga dia toratsemboka be, kotsa mihitsy ny akanjona indray, lasa midobodoboka be ny fo, very hevitra tsy mahalala ny tokony atao intsony, lasa manaonao foana, manao hetsika tsy voahevitra, tsy afaka mifehitsony fa dia hoe eto raha tongotra. Ary nasika ary ngamba sedra terina tampoka dia kikika be, sasa moa mavita misaoty be mihitsy rehefa sedra terina tampoka. Ary izany natonga an'i Jesosy Kristy teny mialoha hoe aza matahotra, aza taitra, fa tsy maintsy izy ny ady sy ny korotana, tsy maintsy izy ny fisedrana fanenjehana, tsy maintsy izy ireo korotana ekolojika maro isan-karazany. Ao anatin'izany ny horohorontany itsona misy ny rehetrarehetra ireny.
satria raha matahotra andreny izy ireo dia mety hiala amin'ny fanarahan-dian'i Jesosy Kristy ane, mety handeha an'olo tena ho amin'ny fampianaran-diso izy ireny, ary ny tena ratsy indrindra ary mety hisy hamono tena mihitsy satria matahotra. Dia ny tanjon'i Jesosy Kristy zany tao anatin'izany dia mba hijoroany ireo mpianatra ireo mandrakariva amin'ny fanarahan-dia azy, mba hananan'izy ireo hery hiatrehana ny trangan-javatra toy izany, fa indrindra ihany koa mba hatokiny izy ireo an Jesosy Kristy, satria izay maharitra hatramin'ny farany, izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Dia tadidio ry havana, fa isaky miteny an'io hoe aza matahotra io ny tompo any amin'ny testamenta taloha dia misy fampanantenana foana ao ambadika izany, ohatra amin'izany le hoe aza matahotra fa momba anao aho. Ary ato amin'ny testamenta vaovao ny fanantenana ao antsika ao anatin'izany dia hoe ilay fiavian'i Jesosy Kristy hitondra famonjena ao antsika, hitondra fandresena ao antsika eny amin'ny raholanitra. Raha toa ka misy zany ny fisedrana, raha misy ny olana dia tsy ireny akory no tokony hobajinintsika eo amin'ny fiainana, fa izy Jesosy Kristy irery ihany, satria tsy misy famonjena afa-tsy ao amin'ny Jesosy Kristy irery ihany anie. Diso hoe sika raha hoe hitady famonjena any amin'ny olona any, ary tadidio fa araka ny voalaza ao Mika izay perikopany vakina tamintsika tao teo, fa Andriamanitra irery ihany no loharan'ny famonjena, ary tsy hijery fotsiny atsika izay miatrika fisedrana izy, fa tena mamonjy tena miaro ary tsy mamela ny olona hangahiahy zany eo amin'ny fiainana. Efa miseho daholo anie zany karazana trangan-javatra izany amin'izao ankehitriny izao, injehina anie ny kristianina, orohorotany etsy sy eroa, ny korotana, ny fikomina maro isan-karazany manerana izao tontolo izao. Teo zao hita taratra moa iny tolony Zaidiny, eny ny kirevon'ny Girama, eny ny fikominana ataon'ireo mpanohana ny fitondrana teo aloha. Ary ny zava-misy amin'izao fotoana izao manoloana ireny rehetra ireny dia lasa matahotra anie ny olona, lasa mangorohoro anie ny olona, dia lasa mitady famonjena any amin'ny sampy, mitady famonjena any amin'ny dadarabe, mitady famonjena any amin'ny olona maro isan-karazany any, fa tsy mitodika amin'Andriamanitra. Tantara misy tany amin'ny faritra Tsiroa mandidy tany izy ity. Rehefa tao anatin'ny fahasahiranana zany ty fianakaviana anankiray, tsy nanam-bola, tsy manan-kaniko hoanina, dia nanantona dadarabe anankiray. Dadarabe izay ne tena tsy manana vola mihitsy, fa sao dia mba misy vahaolana ny aminao any. Dia hoy le dadarabe, zao no ataonao mividana lamba fotsy ataovy lehibe tsara, dia asio taratasy ao anatiny, dia ataovy ao ambany ondana. Eny ary dia lasa ty raim-pianakaviana nandeha nakany mividy lamba fotsy zany, dia nanarakarak'ilay torohevitra avy any amin'ny dadabe, dia natao tao ambany ondana, dia niondanana le izy. Jerena rehefa ny fony maraina, tsy nisy fiovana, fa le zanak'zareo 8 volana maty. Dia le lamba fotsy izay hoe asiana taratasy zany lasa namonosana an'ilay azazakely indray. Ary izay no mila hitandremana, tsy misy famonjena afa-tsy ao amin'ny Jesosy Kristy irery ihany. Dia hoy Jesosy Kristy aminao hoe aza matahotra, mino fotsiny ihany, dia ianao ary iza no tadiavinao rehefa misy fisedrana eo amin'ny fiainanao. Jesosy Kristy ve sa ny olona? Dia mila mitandrina isika, inona ary ny tokony ataontsika manoloana izany? Jesosy Kristy ry havana banjinina mandrakariva, fa aza ny fampiororona sy ny olana misy eto amin'izao tontolo izao. Tadidio fa ho kivy sy ho ketraka ianao raha ny olana maro isan-karazany no ataonao ao an-tsaina mandrakariva sy ho jerenao. Dia aza taitaitra ny amin'ny zavatra miseho rehetra, tsy maintsy hisy ny fanenjehana, tsy maintsy hisy ireo famantarana maro isan-karazany ireo, fa mbola tsy izany akory ny farany, fa miandrasa ny tompo ampanantenana sy ampitondrina. Dia tandremo fa ilay andinin'ny 10 io, le hoe isy firenena hitsangana hamely firenena io dia mety hoe ho marina arabaky teny io, fa mila mitandrina ihany koa fa mety hisampana ne hitsangana mely sampana rehefa tsy mitandrina ny fiangonana. Ny kristianina samy mifanenjika ao anatin'izany rehefa tsy mitandrina ny fiangonana, ny mpitandrina sy ny fiangonana tsy mifankahazo rehefa tsy mitandrina ny fiangonana.
dia mila sorohany zany, mila ibebahany zany, satria tsy sitrapon'Andriamanitra fa ny tokony ataontsika ao anatin'izany dia ny mifampahery mandrakariva, mifampivavaka mandrakariva. Ary amin'izao alahady hitondranam-bavaka ny sampati izao moa dia misy lalàna izay tena iainan'izy ireo izay hoe ahoana ny fomba fiatrika izany fahasarotana izany, fomba fiatrika ilay fisedrana ireny. Dia inona ilay izy ry sampati? Rehefa tojo fasandratra dia mihira sy mitsika. Dia mba ho fitaratsy sy ho modely ho an'ny kristianina zany nareo hoe ohatr'izao ny ny atao hiatrehana an'izany olana zany. Dia zareo reo moa tena mazoto mihira be mihitsy ry zareo reo. Misy an'ilay hira anankiray izay hoe tsikitsikitsikitsikitsiky ihany. Ahoana ataontsika kely? Andao ary ataontsika kely. Raha mahay moa ny fiangonana dia ataontsika ihany koa zany. Tonga dia fiverenana ihany, fiverenana ihany. Tsiki ihany entsika fiainam-pifaliana mahatery vokatra zany misy olokeriny fiainanay. Dia iaino zany tsikitsiky zany, lindrina miseho amin'ny fiainanao satria izay le Filipianina 4:4. Ahoana le Filipianina 4:4? Hoy izao indray mifaly. Dia hitodio kely ary ny eo akaikinao dia hitsikitsiki kely dia teneny hoe mahereza ary seha. Raha fehezina ary riavina izay voambara havatra roa no nomeny tompo antsika tamin'ny alalan'izao perikopa izao. Ny voalohany eo ampiandrasana ny tompo mitandrema sao dia ho voafitaky ny mpaminany sandoka sy ny fampianaran-diso hoe. Rehefa fantatrao fa tsy mifanaraka amin'ny fotompinoana iainantsika dia aza manaraka azy. Fa ny faharoa aza matahotra izay fisedrana sy ny olana maro isan-karazany mianjady eo amin'ny fiainanao, fa Jesosy Kristy hatrany no mpanjino. Dia hoy Jesosy Kristy hoe izay maharitra hatramin'ny farany no vondrena. Dia an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen.